Efa nisaka an'izay loza voajanahary izay ihany isika dia lasa rivo-doza ilay depression, nitondra oram-baratra sy rahona matevina tany amin'ny tapany atsimonosy sy afovoantany. Nanomboka ny alahady lasa teo nomena ny anahana Brancebe androany maraina. Tokony ho tamin'ny telo ora tany hoany ity depression ity androany maraina raha araka ny fantatra dia tany amin'ny fito amby fitopolo sy efajato kilometatra atsimo andrefan'ny Fokap no nisy ny foibeany. Tsy ahiana kosa ny idiran'izany eto Madagasikara na dia efa maro aza ny velom-panahiana mahakasika ity rivo-doza ity. Fa androany kosa no nanamariana ny andron'ny mpampianatra androany 5 oktobra izany. Ny mpanabe rehetra no nanamarika izany tamin'ny endriny samihafa. Ny tanjona izany ho antsika eto Madagasikara dia nitondran'ny tontolon'ny fampianarana sy ny asa izay andraiketan'ny mpampianatra anjara briky lehibe eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ny Madagasikara. Omeolanja ny mpampianatra sy ny mpanabe atsarao ny sata arakasany. Ino loha hevitry ny fankalazaran'ny andro maneran-tany ho an'ny mpampianatra sy ny mpanabe izay nomariana androany teny Antaninarenina? Fankalazana izay mifanindran-dalana ihany koa amin'ny fahadimampolo taona fampiarana ny recommandation OIT UNESCO mikasika ny tontolon'ny mpampianatra. Tokony apetraka amin'ny toerana misy azy ny mpampianatra sy ny mpanabe ary ny tanjona raha ny fanamariana izay noentin'ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika dia ny fanatsarana ny tontolon'ny mpampianatra. Ny tanjona moa izany dia hoe fanatsarana ny tontolon'ny mpampianatra. Rehefa tsara ny tontolon'ny mpampianatra dia ho tsara koa ny tontolon'ny fampianarana izay fototry ny fampandrosoana maharitra. Ka rehefa tsara ny tontolon'ny fampianarana dia ho tsara koa ny zany a fampianarana izany. Rehefa tsara ny tontolon'ny fampianarana izany hoe ny mpampianatra tontolon'ny mpampianatra dia ho tsara ny tontolon'ny fampianarana dia ho tsara ny vokatra omeny izany. Io vokatra io dia tsy iza izany a fa ireo mpianatra mpiasitsika izay andray ny fampandrosoana any Madagasikara, fampandrosoana an'izao tontolo izao aza raha amin'izay. Amin'izao fotoana izao tsika dia tena amperinasa manao an'ilay atao hoe PSE plan sectoriel de l'éducation izany hoe ny rafitra hitondrana ity tontolo ny fampianarana ity mba tsy izy cloisonnement tsy eritreritra hoe afa ny avy ary amin'ny ambaratonga ary amin'ny ambaratonga ny fanabiasa foto afa ny aty amin'ny teknika afa ny aty amin'ny ambaratonga ambony fa zavatra arafitra tena hifandraiky misy en cohérence izany a ary izay nanaovana azy hoe draft plan sectoriel amin'ilay fanabiazana. Nandritry ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny mpampianatra sy ny mpanabe androany dia nisy ny dinika no karakarain'ny voamira nasionaly malagasy ho an'ny UNESCO toanan'ny UNESCO sy ny BIT miaraka amin'ireo ministera telo voankasika izany. Anisan'ny olana hita eto Madagasikara raha nambaran'ny ramatoa Séverine Desbosses David ny akely ny karaman'ny mpampianatra, ny fodidrafitrasa, ny fampifandraisana, ny fampianarana sy ny filan'ny tena ny asa.